Izay no mahakasika an'iny fa nahazo hery kosa ilay andro ratsy ary mikisaka manantona ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy izy amin'izao fotoana izao, raha ny fanazavana azo avy eo anivon'ny sampan-draharaha mpamantatra ny toetr'andro. Vinavinaina ao anatin'ny 48 ora kosa dia hihatsara ny toetr'andro, raha ny fanazavan'izy ireo hatrany. Tamin'ny telo tolakandro teo dia somary nahazo hery kely izany ilay faritra andro ratsy na ilay andian-drahona be tato amin'ny faritra avaratra andrefana na afovoany andrefan'ny Nosy iny. Niady somary noho izay izy somary nihataka amin'ny morontsiraka moa izany no nahatonga azy nahazo hery kely izay, tsy dia tena hoe matanjaka be manahoana akory an, fa ny andin-drahona matevina izay miaraka aminy ihany no mbola atahorana ho amin'ireo faritra ireo, dia ny faritra any amin'ny faritra Boeny, faritra Melaky, mahazo an'ny faritr'i Menabe amin'ny ankapobeny. Noho izany, ny fepetra rehetra voarain'ireo distrika ao anatin'ny faritra Boeny sy Melaka miampy ny distrika Ankandreo izany dia mbola manan-kery hatrany ny filazana loza mitatao na ny na ny loko mena dia ny filazana ny loza manambana izany na ny loko mavo dia manan-kery ihany koa ho an'ny distrikan'i Morondava, Miandrivazo, izany hoe ny ankabeazany ao amin'ny faritra Menabe iny. Dia ny ankoatran'izay moa izany ny loko maitso ny distrika ao anatin'ny faritanin'Antananarivo, Antananarivo. Ny toetr'andro ankapobeny amin'izao fotoana izao izany dia mbola. Toetr'andro faritan'ity fa andian-drahona be entin'ity andro ratsy ity amin'ny ankapobeny, indrindra ny andrefan'ny Nosy iny, dia ny faritra sisa aty amin'ny ilany atsinanana aty moa izany hitantsika amin'ny sary dia mbola andro fahavaratra amin'ny ankapobeny. Izany hoe tazantsika izao fa rakotra rahona daholo ny Nosy iray manontolo fa matanjaka kokoa ny orana aty amin'ny faritra aty amin'ny ilany andrefana aty fa malefaka izy aty amin'ny ilany atsinanana. Io andro ratsy io izany dia hizotra mianatsimo somary andrefana, amina hafainganam-pandeha malakilaky ihany izy, mahatratra hatrany amin'ny quarante kilomètre à l'heure na latsaka kelin'izay, izany hoe handeha mafimafy izy io izany dia somary hiakandrefana, hanantona an'ity morontsiraka afrikana ity ny tena direction-ny. Dia noho izay fandehany izay dia hiaraka aminazy ireto andian-drahona ireto, dia somary miha-mazava izany ny andro aty amin'ity ilany atsinanana ity sy ny ilany sy amin'iny faritra andrefana iny. Dia ao anany farafahatarany izany mety hisy izay fisavana izay ao anatin'ny 48 ora.